Jesosy Ianao e, Jesosy mahery, Jesosy mahery, tsy hamerimbery, Izy Ianao, aleloia. Jesosy tsy hamerimbery, Jesosy androany aza kivy zany ono miaraka tsia mahery tsy anao irery Jesosy. Tena misy Andriamanitra e, inotsika ve zany misy Andriamanitra? Halleloia! Ampanetretena no ijorona eto araka ny fandaminana, dia ny ona moa izay dia miraharaha dia ny pasteur zaranao mitory ny hafatr'Andriamanitra rahampitso maraina, raisina am-pifaliana sy amin'ny fanetretena izany, dia hitory ny tenin'Andriamanitra aminao amin'ity maraina vaovao ity. Halleloia! Izay vonona rehetra hanantona ny tenin'Andriamanitra dia derao Andriamanitra. Tsy olombelona akory no deraina ah! Fa rehefa faly ianao mankasitraka ny Tompo, aoka hidera an'i Jehovah. Rehefa faly oa, iza ary no tezitra? Izay faly ary derao ny Tompo. Za te hampianatra anareo any an-danitra any anie hoa zareo e! Tohino anareo fa tany fa miteny anareo aho fa tsara ny any. Aleloia, aleloia, tsy azo zany. Rehefa misy olo voavonjy iray tafiditra miditra eo amin'ny varavarana any koa vao manomboka tsy ela tsy vao mivoha fotsiny io varavarana any io, tonga dia olona fanahy be dia be, anjely be dia be mihorakoraka miarahaba anao tonga soa. Aleloia. Iza mba teo any? Mba inona hoe zany mivoha ny varavarana any manosy anao tsy aiza ny anaranao. Oh, niakatra tety ambony tany, na dia namangatsiaka na mafana, na manorana ny andro, na enjehina, na ratsiana, na lazaina hoe zao io fiangonana io, zao ratsy, tsy araka Jesosy, fa ny faniriako ho any an-danitra. Haleloia! Iza mba manana faniriana velona toy izany? Haleloia! Tena Andriamanitra nentana tamintsika teto mikasika ny amin'ny fahatsarana, mikasika ny amin'ny fiadanana, vokarin'ny Fanahy Masina, ary ny finoana ihany koa dia vokatry ny Fanahy Masina. Haleloia! Amin'ity androany ity dia te hitarika anao aho ary te hampahery anao, fampaherezana ny mpino hahery amin'ny finoana. Haleloia! Efa hitantsika teto ny hoe fahatsarana avy amin'Andriamanitra, hitantsika teto ny fiadanana omen'Andriamanitra, Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Androany indray ianao dia ampaherezina amin'ny finoana aho, vokatry ny Fanahy Masina ihany izany eo amin'ny Galatiana toko fahadimy antsika ny tenin'Andriamanitra, amin'ny andininy faha-22 dia hitantsika eo amin'ny farampaneho manao hoe ny finoana. Fa izay tenin'Andriamanitra hiaintsika androany dia izay voasoratra ao amin'ny Isaia toko faha-35. Isaia toko faha-35 andininy fahatelo ka hatramin'ny fahafolo, Isaia toko faha-40 andininy fahafolo 11, Isaia 41 andininy fahafolo sy faha-13, Zakaria toko fahavalo andininy faha-13 tapany farany, Hebreo toko faha-12 andininy faha-12, ireo tenin'Andriamanitra ireo no hojerentsika amin'ity alahady maraina ity. Fampaherezana ny mpino hahery hatanjaka amin'ny finoana. Haleloia. Isaia toko faha-35 ary vakina ny anaran'i Jesosy manomboka ny andininy fahatelo. Ampaherezonareo ny tanana miraviravy, ary atanjao ny lohalika malemy. Lazao amin'izay matahotra ao am-po hoe, Mahereza, aza matahotra. Indro Andriamanitrareo ho avy mitondra famaliana, dia famalian'Andriamanitra. Eny, Izy tokoa no ho avy ka hamonjy anareo. Dia hampahiratana ny mason'ny jamba, ary hampaladiana ny sofina marenina, dia tsy hambingana tahaka ny diera ny mandinika, ary hira ny lehilahy moana, fa hiboiboika any an'efitra ny rano, ary izay renirano any amin'ny tany karakaina. Ny tany maina ho tonga farihy, ary ny tany maikana ho loharano miboiboika. Ny fonenana izay amin'ny trano jagona dia haniry ahitra mbamin'ny volotara sy zozoro, ary izay lalambe any sy lalana izay atao hoe ny lalan'ny fahamasinana. Tsy mandia izany, tsy madio, fa ho any rehetra izany, izay mandeha amin'ny lalana, ka na dia ny adala aza dia tsy ho diso any. Tsisy liona any sady tsy ankaram-biby masiaka. Tsy ho hita ao amin'ireny fa navotana no handeha izany. Haleloia! Ary navotan'i Jehovah hiverina tahaka an'i Ziona amin'ny hira, ary ny fifaliana mandrakizay no ho eny an-dohany. Azo ifaliana sy faharavoravoana izy, ka dia handositra ny alahelo sy ny fisendoana. Derao Andriamanitra ny amin'izany teny izany. Toko faha-40, andininy faha-10, 11. Indro Jehovah Tompo ho avy amin'ny tanana mahery, ka ny sandriny ihany no hanapaka. Indro ny valim-py atolony dia eny aminy, ary ny valin'asany omeny dia eo anoloany. Hiandry ny olona tahaka ny mpiandry ondry izy, ny sandriny hanangonany ny zanak'ondry ka hotrotroiny eo an-tratrany ireny, ary hovohainy miadana ny ampianany. Haleloia! Toko faha-41 andininy faha-10 andininy faha-13 amin'ny anaran'i Jesosy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza mieritreritra foana fa izao no Andriamanitrao. Hampahery anao aho sady hamonjy anao. Eny tantananao amin'ny tanana ankavanan'ny fahamarinako aho. Fa izao no Jehovah Andriamanitrao no hitantana anao, ny tantana ny tananao ankavanana, ilay manao aminao hoe, Aza matahotra, izao no hamonjy anao. Derao mafy Andriamanitra. Derao mafy Andriamanitra. Derao mafy Andriamanitra. Aleloia! Oh, Jesosy mamonjy anao, derao Tompo, aleloia! Oh, aleloia! Ny lalana mankany an-danitra. Lalana tsy hoe ranomaso foana, tsy hoe alahelo foana, fa misy fifaliana omen'ny Fanahy Masina ao. Iza no efa nahazo izany fifaliana omen'ny Fanahy Masina izany? Tsara izany, tsy hay lazaina. Ary ny fifaliana sy ny fahasambarana any an-danitra any. Mangataha amin'ny Tompo mba homeny araka ny fampianarana tamin'ny alahady hariva be fiadanana avy amin'Andriamanitra. Mba mivavaha hoe mba omeo an'ahy izany fiadanana na dia santatra fotsiny aza. Fa rehefa any tsika dia tanteraka. Haleloia. Izany no mahatonga ny olona eto ambonin'ny tany misy ady kely, malahelo, ketraka. Fa mpino kristiana mino an'i Jesosy dia afaka omen'ny Fanahy Masina fampaherezana sy fifaliana. Aleloia! Hanantona ny Tenin'Andriamanitra isika amin'izao fotoana izao, fampaherezana anao mpino zanak'Andriamanitra, fiangonana, mpanompon'Andriamanitra, mba hahery hatanjaka amin'ny finoana an'i Jesosy. Aleloia! Ao amin'ny Zakaria toko fahavalo andininy fahatelo ambin'ny folo dia hitantsika amin'ny tapany farany milaza manao hoe, Aza matahotra, aoka ho hatanjahana ny. Inona? Zakaria toko faha andininy faha-13. Aza matahotra fa aoka hatanjaka ny tananareo. Aza matahotra fa aoka hatanjaka ny tananareo. Tena misy izany hoe miraviravy tanana izany. Tena misy izany olona hoe kivy izany. Tena misy izany olona hoe reraka izany na ara-panahy na ara-batana, ara-tsaina, ara-nofo. Tena misy izany malemy izany. Ary izany indrindra no itenenana aminao amin'ny andro an'ity fa ianao dia ho hatanjahan'Andriamanitra androany. Haleloia! Tsy ny olombelona akory no hanatanjaka anao, eh, ilaina ihany, izay ny antony mba hifampiarahabana rehefa ataon'Andriamanitra, ny tavandralahy mandrandrana tavandralahy, mahery, ah, tonga eto akaikiko ianao, mahereza, tahin'ny Tompo. Fa Andriamanitra hanao ny asany Izy androany, hampahery anao androany. Aleloia. Hoy ianao hoe, Za nge tsy reraka rahalahy e, za nge tsy kivy pasitera e, za nge tsy marary e, za nge tsy manana olana e. Fa na iza na iza tonga eto raha mbola eto ambonin'ny tany dia samy misy zavatra manjo azy ny tsirairay avy, fa io manjo anao io indrindra no ho ampian'Andriamanitra anao androany. Haleloia! Atanjaonareo ny tanana miraviravy. Misy ny asa na andraikitra ataon'ny olona, ny olona matanjaka. Amin'ireny olona malemy ireny. Teo teo nitarika antsika teo ny rahalahy tamin'ny hira fiderana dia izy fijoroana vavolombelona kely nolazainy teo hoe ny marary tsy afaka mikarakara vatana raha tsy sitrapon'izy ireny. Ary izay no ampahatsiahivana kely araka ny fitarihanay teo hoe raha mbola salama. Raha mbola afaka mitsangana, aza mijanonjanona any am-tokantrano fa tongava mamonjy. Maro ny mba te hivavaka rehefa ao anatin'ny aretina. Fa ianao raha mbola salama, ataovy foana. Na tara aza tongava foana. Hoe ah, efa tara tsy sarotra intsony. Na efa maina tongava e. Hein? Zay a, mampahery mahita anao tonga eto. Alléluia. Atanjahana! Mena hevitra, toroina hevitra. Tena misy a, izany hoe malemy, ara-bakiteny. Misy a, izany hoe kivy. Hitanao tamin'ny andron'i Petera sy Jaona ao amin'ny Asan'ny Apôstôly toko fahatelo a, dia mbola zanak'Andriamanitra. Nisy lehilahy anankiray nalemy tongotra hatrany an-kibon-dreniny, izay napetrany isan'andro teo anoloan'ny vavahadin'ny tempoly, izay atao hoe tsara endrika, mba hangataka fiantrana amin'izay hita tao amin'ny tempoly. Izy tsy dia nanana hevitra hoe hetaheta hoe hositranana na hovahana ny olana eo amin'ny fiainany, fa ny tanjony dia hoe sitrana mba misy miantra. Izany dia hoe mba atao aterina eny am-piangonana ianao fa tsy eo am-piangonana fa eo am-bavahady. Tsy miditra fa eo am-bavahady mba sitrana mba miantra anao ny olona izay hivavaka ao. Dia mety mihevitra izy hoe eh, satria tsy maintsy mitondra fanatitra, mitondra fahafolon-karena ho an'Andriamanitra. Dia mihevitra izy fa amin'ireny mety hanomezana azy, hanirina ho azy. Dia teo izy napetraka teo. Dia hoy ny filazan'ny tenin'Andriamanitra, tonga ny fotoana, dia zatra toy izay. Indray andro, dia nahita an'i Petera sy Jaona izy efa hiditra tao amin'ny tempoly, dia nanao toy ny fanaony, Eh, mba mangataka, Pasitera, mba mangataka ry Petera sy Jaona, mba manome izay mba fonareo. Satria mba mety tsy nanome mihitsy ireo mpanompon'Andriamanitra. Izy dia mijery fotsiny dia lasa. Tsy nahazo hoe aleo angatahako mihitsy eto androany. Mba maneo! Mba miantra! Ha! Hay Petera! Ndao rahalahy! Inona ny tadiavinao? Mba mangataka fa hitanareo izao za marehitra ny kibon-dregny, tsy afaka miasa, tsy afaka mikarakara tena, badaina eto isaky ny fotoam-pivoriana, isaky ny sabata, tonga eto aho, badaina ao vavako ao, mba maneo e! Ah! Petera sy Jaona niteny, Jerey anay! Hitanao, misy fisasatsaka tao amin'izy mirahalahy, Jerey anay! Haleloia! Jery! Ah! Androany aho vao azo. Haleloia! Androany aho vao azo dia eritrereto sao tena nahazo zavatra be, vola be.